Manolotra ny arahaba, tompokolahy sy tompokovavy. Ankasitrahanay sahady ianao manaraka ny fandaharana Météo. Matanjaka hatrany ny alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, izany hoe mitohy hatrany ny orana amin'ny ilany atsinanan'ny nosintsika iny raha toa ka andrahona, ary mety ho arahina erika indraindray ny faritry ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Raha ataontsika indray mijery ary ny mety ho toetry ny andro mandritra ity herinandro vaovao izay hitsahantsika ity dia ho mafy ny fitsokan'ny rivotra saika manerana ny Nosy ho any rahampitso ka hatrany amin'ny alarobia any, fa any amin'ny alakamisy any kosa dia hihalefaka ny alizay ary hisy fiakarany kely ny maripana ambony indrindra. Vokatr'izay ihany koa dia hahazo orana ny aty avaratra atsinanana ary hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny aty amin'ny manodidina an'i Sofia sy ny any amin'iny faritr'i Boeny iny. Izay ny amin'iny ary fa toy izao ny antsipiriany amin'ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso e. Ny maraina dia ho avy ny orana amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny, raha toa ka andrahona kosa ny andro ny aty Diana, Sofia, Boeny sy ny morontsirak'i Melaky iny, fa mety ho arahina erika izany indraindray amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany, ary hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola mitohy hatrany ny orana amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny, fa hanao endrika tandrifindrano kosa izy izany any aty amin'ny faritr'i Boeny, ary azo herika kosa any aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany, ary andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha mahakasika ny maripana kosa indray, ny ambany indrindra izao dia 8 degré celsius, hitantsika aty Vakinankaratra, eo amin'ny 9 degré celsius kosa ho antsika eto Analamanga. Raha ny ambony indrindra kosa indray ary dia mananika ny 32 degré celsius, hitantsika aty Maintirano aty. Dia ho an'ny rahampitso hatrany ary e, hibaliaka be ny masoandro any Milan sy Johannesburg ary Nairobi, fa hifandimby amin'ny rahona izany any any Paris sy Seychelles ary La Réunion. Ho avy ny orana ny any Maurice sy Comores ary hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka kosa ny any Bangkok. Izay indray ary no mamarana ny fandaharantsika e! Manome fotoana anao ny tenako amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!